Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ianareo, tafatafa resadresaka ihany indray tsika. Marary be daholo ny fon'ny rehetrarehetra, ny vehivavy moa izany matetika marary ndoha amin'ilay izy hoe ny elakela-pianay mainty be, fa ahoana raha hisokatra ohatry ny mahamenatra be ny manokatra an'ilay izy. Torohevitra natoroko an'ny tsirairay: ny vatantsika olombelona tompoko tsy afaka manova ny vatantsika isika, fa raha ohatra isika ka hoe te hanao, raha manana vola isika dia maro ny dokotera efa mandeha izao génération antsika, misy ny plastique surgery ho antsika ilay hoe tiantsika ho mazavazava ilay izy fa tsy ho mainty be, dia afaka atao tattoo io, dia amin'izay miala ilay mainty be. Izay torohevitra atoroko ho an'ny tsirairay raha hoe tianao hiala. Fa reto misy zavatra afaka atao ihany koa raha hoe amin'ny andavanandro, mametraka fotaka, fond de teint hozy tsika, apetrao ilay fond de teint, afaka ampiana fotaka io, ataovy mitovy ny lokon'ilay hoditra antsika. Raha ohatra izao tsika ka hoe manao an'ilay short reny, dia ilay short izao no tsara. Raha ohatra tsika izao hoe ka manao, raha hoe te hanao short nefa hita hoe mainty be ilay izy, dia ampivo an'ilay fotaka ohatran'izao, dia iny manakotaka ohatran'ny karazana make-up izany. Rehefa tonga antsika amin'ny hariva, ilay amin'ny hariva iny, dia avy eo sasana, diovina tsara ilay izy. Atao mitovy amin'ny hoditra antsika ilay hoditra, na ilay hoditra io any anaty izao ohatra lasa fotsy be ilay izy fa tsy mety. Aleo ange tapohana kely amin'ity anankiray ity e. Dia hitanareo izaho izao mividy an'ilay tamin'ilay make-up ohatran'ilay vovoka lakre ohatran'ny io izao ilay izy, ohatra vovobovoka hafahafa io, mahakofona be eto, fa rehefa ilay avy manao an'ilay izy ity izao somary marron marron, marron marron ity raha ity. Dia aleo aloha hosorana kely ity izao. Hitanareo ity izao anankiray mba afakafaka kokoa. Izay. Hitanareo, tsy hitanareo mba ohatran'ny hoe afakafaka kokoa ilay mainty be. Rehefa tonga amin'ny hariva, sasana ilay izy. Dia rehefa vita, afaka ampiana ilay vovoka lakre. Ity moa izany misy anazy, hitanareo ity ilay apetapetaka ity. Aleo ange ataoko amin'ity. Izaho koa ange mitsitsy zavatra fa tsy vola daholo ange ny amin'io rehetrarehetra io e. Ka aloha kapokapohana kely mba hiala amin'ilay miraikidraikitra. Hitanareo miraikidraikitra ilay izy, hisorohana ilay miraikidraikitra. Dia raha ohatra indray nefa ny hanao an'izao foana ve izany ny ataon-dry isan'andro? Avakavaka kokoa izy izao. Hitanareo? Avakavaka kokoa izy izao amin'izao. Ah! Avakavaka kokoa izy izao amin'izao raha ohatra ka hoe hanao an'izao ndry ry kalapiso kely. Dia aleo hazava ny resaka fa tsy ho vehivavy ihany akory no manana fe mainty be fa na ny lehilahy koa ara mainty ny eo anelakelam-pean'elah ao, ary indrindra ny tampony rehetrarehetra eo amin'ny volo rehetrarehetra mitoetra ary amin'ny lava-body ary mainty daholo, hitanareo? Afakafaka kokoa izy io izao. Dia tsisy tokony mahamenatra, za tsy reraka manoro ny tsirairay, vatantsika olombelona io, aza menatra ny vatantsika isika, efa natoraly amin'ny vatantsika io, tsisy tokony hoe mahamenatra na mampatahotra izany, fa efa izao no nanaovana ny avo ho antsika e. Tamin'ny andro taloha nge tsy nisy an'izany, raha tamin'ny andron'ny mpamonjy, tamin'ny andron'i Adama sy Eva sy ny rehetrarehetra, ny olona tsisy an'izany, be volombava daholo ny olona, fa isika amin'izao moa izany le lasa menamenatra, lasa eo foana le menamenatra, dia kamo be angaha izay hanokatra le fe fa le izy ohatra lasa mainty be. Dia izay izany atoroko anareo ho an'ny tsirairay ihany koa, manaova isika plastique surgery, dia izay ihany koa ny vaovao, raha ohatra ka hoe afaka, raha ohatra hoe te hanao, manao plastique, tsy plastique surgery fa manao tattoo, efa malaza izao ny tattoo, dia anaovana tattoo, dia amin'izay tsy izay tazana ilay izy. Moa raha ohatra ka hoe mankafy vatanao ianao dia tiavo fotsiny ilay vatanao fa tsy misy olana izany e, efa hainao io. Mazotoa.